rano neny? Ie. Dia hitondrana mofo? Mofo inona? Mofo gasy ramanonaka. Andeha hiasa neny. Lavitry ny trano ny toeram-piasany. Tsy aiza moa izany fa eny Tsaralalàna. Miora ny anarako, manana zanaka dimy aho. Mivaro-tena ny asako. Isan'andro amin'ny 5 ora hariva, mandao ny zanany irery ao an-trano Miora hamonjy ny asany na tsara ny andro na ratsy. Farany kely aho aloha tsy mitondra 100 000 rehefa tena hoe tsy misy olona mihitsy any. Fa rehefa tena mahita anefa dia mahita 750, 1 million ohatr'izany. Any am-piasana ihany no Miora no ahafantarana azy fa rehefa tonga ao an-trano izy dia i Neny. Dia dona amin'izay. Ao, izao Neny a. Sedra fankahalana izany no tena mahazo anahy amin'izao satria rehefa mandeha amin'ny hariva dia misy miady amin'ny zanako aho dia miteny hoe mama tena isany ary makorelina. Nanahoana ny fihetseham-ponao tamin'ianao nisy nanjifa voalohany? Nitomany aho. Nitomany aho satria mieritreritra aho izany hoe tsy maintsy izany ve no hamelomako an-janako. Mivavaka ny ataoko.